Si tanjung di dalam. Antsika rehetra riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raisy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tonga eto amin'ny fotoana izay hanomboha amin'ny vovoka hiverina ao amin'ny vovoka indray isika riavana dia handeha ho henointsika ny tenin'Andriamanitra. Fa voasoratra hoe ny olona tera-behivavy dia vitsy andro sady votim-pahoriana, mitsimoka tahaka ny voninkazo izy ka tsy njaina, ary mielina tahaka ny aloka izy ka tsy mitoetra.
Ary nareo feo avy tany an-danitra aho nanao hoe soraty sambatra maty izay maty eo amin'ny tompo hatramin'izao. Eny hoy ny fanahy fa hitsahatra amin'izay sasarana izy fa ny asany manaraka azy. Hoy ny tompo, izao mifananganona maty sy fiainana. Izay mino ana dia maty aza dia ho velona indray, ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Hoy ny apôstôly, fa i Kristy no antony havelomako ary ny fahafatesana no azoky tombony. Fa mandalo izao fiainana izao sy ny filany, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Vavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra mpamindra fo, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ianao. Jesosy ilay fananganana maty sy fiainana. Izy no havelomany mino na dia maty aza, ary izay rehetra velona ka mino azy dia tsy ho faty mandrakizay. Izy koa no nampianatra anay mba tsy alahelo izay efa nodimandry tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Mitaraina aminao izay ray eo, mba hanangana anay izay maty eo amin'ny fahotana, mba ho velona amin'ny fahamarinana. Ary rehefa miala amin'izao fiainana izao izahay, aoka mba hitoetra koa ao amin'ny Kristy izay antenenay fa toerany tiavana ity. Koa amin'ny fananganana ny maty dia mba ho raisinay ny fitahiana tonoho ny zanaka malalanao manao hoe avia ry zanaka no tahin'ny raiko, mandovany fanjakana voavoatra ho anareo hatr'izay nanorenana izao tontolo izao. Nomeo anay izany ry iray mpamindra fo, fangatahanay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, fanalalana sy mpanavitra anay. Amen. Andeha rahantsika manonona ry havana ny fanekam-pinoana apôstôlika izay ombonantsika amin'ny fiangonana manerana izao tontolo izao. Mino an'Andriamanitra ray tsy toa mpanao ny lanitra sy ny tany ao, ary mino an Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika, izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijara napaka Pontius Pilata, nombona tamin'ny hazo fijaliana, matika nalevina, nidina tany amin'ny fiainatsika, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, petraka eo ankavan'Andriamanitra ray tsy toa, avy any miaviny tsara amin'ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina manerana izao tontolo izao, fiombona ny olona masina, famelan-keloka, fitsanganany tena amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Tanteraka aminareo ry havana ny tso-drano tononona somenanareo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra ny fanantenanany hameno anareo amin'ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hitombonareo amin'ny fanantenana no ny herin'ny fanahy masina ho aminareo ny amin'ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Ny hira fahatelo ambin'ny folo sy dimanjato no ataontsika ry havana mandritra amin'ny fotoana izay ametrahana ny nofo mangatsika ny ity hava malalatsika ity ao an-toerana no many ny fianakaviana. Jesosy sakaizanay, Jesosy anay, sady tsy mahafoy Jesosy anay. Jesosy sakaizanay, Jesosy anay, sady tsy mahafoy anay. Sady tsy mahafoy Jesosy anay. Raha ny olona mety mandao anay, Jesosy no tsy mandao. Jesosy sakaizanay, Jesosy anay. Izy no afitray Jesosy anay. Maty ny tomponay no mielokay. Afaka izahay Jesosy anay. Jesosy sakaizanay, Jesosy anay. Izy no aronay, Jesosy anay. Reraka izahay no niadinay. Jesosy no herinay, Jesosy anay. Jesosy sakaizanay, Jesosy anay.
Izo ny lalanay. Lalana marina tongavanay any an-danitra. Jesosy sakaizanay, Jesosy anay. Manana izahay. Jesosy sakaizanay no vantanay ny an-danitra. Jesosy sakaizanay no vantanina any an-danitra. Faizantsika miraka 5:10 tsara lova ry Jesosy ny mpanota vao avitra ho fahafonenana soa amboarinao anefanao ny teninao. Ny mpanota vao avitra ho fahafonenana soa amboarinao ao anefanao ny teninao. Ho amin'ny tany tokoa no izora ny dianay. Jesosy tomponao sady efa manao. Trano soa ipetrahanay. Tsara lalana Jesosy. Ny vahiny tarihinao. Raha misy tsy mba kivy ny fo. Fatoana ny herinao. Ho amin'ny tany tokoa. Izora ny dianay. Jesosy tompony ao sady efa manao. Trano soa ipetrahanay. Tsara vatsy ry Jesosy. Ny mpandefa ananao. Fanitelinao soa. Nofonainao tokoa. Niveloma ny olonao. Ho amin'ny tany tokoa. Izora ny dianay. Jesosy tomponao sady efa nanao. Trano soa ipetrahanay. Eny ariavana, amentsika ny solotena fianakaviana ny hanao ny teny fisaorana.
Dapat dina tupko vavy atsaina. Lahatiny indrindra nandray fitenenana eto ankehitriny fa tsy mba fifaliana nandraisana fitenenana fa fahoriana. Voalohany misaotra an'Andriamanitra lehibe isika fa natateraka soamatsara zao adity farany zay nitanterahantsika tamin'ny tompoko lahy zao. Marina tokoa. Marina tokoa fa manana ny hery sy tanjakintsika isika. Nefa raha tsy ao fitahian'Andriamanitra dia tsy ho tanteraka izany rehetra izany ka dia isaorana azy manokana izany. Manaraka izany tsy fidiny any angady ny tompoko ny trandraka any an-tany fa sesiky ny zarany arahara. Tsy haipoy ny antsika io ny kapany taola mahery fa sesiky ny tana mandrasa. Tsy fidiny ny jory sy teny manoloana anareo tankehitriny fa noho ny ady ifanolorana noho ny voninahitra ifanomezana any angaviany manamanjoa mba ho andrian-drano any ary ambatona melakafatra ka raisiko adity sy andraikitra ny voninahitra lehibe zany ka tsy atokotoko vato na valako rano fa tonga ny fitenenana hoe tolokela avy amin'ny andrina fady zaraina ka hajaina azara-pitenenana saza ho an'ny tena. Tsaroana ena nefa ankehitriny mazandry olona ny tena fitenenana tontolo. Tsy ny ray aman-dreny mahay miteny akory tsy misy ao anatin'ny fianakaviana fa mananareo fotsivozy kinga amin'ny fitenenana izy saingy tsy mety raha izy ao anatin'izao fahoriana midona amin'izy mianakavy zao nandray fitenenana tsy hisaotra anareo eto fa nameteny ahy izy hisaotra tsy akasitraka anareo fa mahatombo ny tompoko tsy mahay mandrasa fa very arena ary midona-pahoriana tsy mahaloa bava fa mitanofika ny loha ary mirotsaka ny ranomasina. Alohan'ny tanenako anefa miala tsiny miala fony indrindra ny tena tsy tena kely mialoha andrina akory ny tena fa mbola zaza tantana mandeha randra fitenenana tontony. Tsy rainy an-dahatra ny tena fa zanany tsy zokony hitefy fa zanany azo lazaina hoe angady no filanja zobiky no fitondra irakiraka ny fanao izay tsy maintsy alatsy indrindra aminareo tankehitriny. Raha mahitanareo ray aman-dreny be lolo avy natapony loha vovony any adiny lohany anareo varivary andiny tapo. Raha mahitanareo zoky be toa ray zay vatona sonotry ny tany trafona sonotry ny nofo ao koa zany kely male mahalasana zay taniketsa ny firenena kolokolo dimby mivaly anareo sy nofo dimby ny ala raha para-pitenenana mory andriam-bavilanitra zay tsy hay atoloana pakitapo ny filotana vana be endriky ny say anareo tatamy ravaky ny fari petraky nareo aingon'ny trano mandeha nareo ravaky ny lalana miala tsiny miala fonodrina tompoko raha ndray fitenenana eto fa ntsino tsy zakan'ireo teo aloha mbako tsy mahazaka koa zany ankehitriny. Afaka tsy fanala vava tompo fanala molotra dia onitra ny neto fianakaviana manao hoe sotra sy makatelina indrindra hoy ny tompoko amin'izao fototonareo mame voninahitra amin'ny fianakaviana izao. Matsapa ny fianakaviana ankehitriny fa tsy irery fa manana mpiara-monina manam-piara-mivavaka manana mpiray tanàna nareo rehetra izao anao tongotra miara-manindra soroka miara-milanja tanàna miara-mandray ary fo miara-mitepa amin'ny fianakaviana amin'izao fahoriana midona amin'izy mianakavy zao. Makasitraka sy makatelina indrindra hoy ny tompoko. Tsapa ihany koa ankehitriny fa na dia ora tokony hipetrapetrahana anaovana ny adidy aman'andraikitra ny tanàna zao ora izao dia mbola tonga maro be toy izao nareo. Matsapa ny fianakaviana ankehitriny fa narinareo tsy kialakalam-bola fa nofehezinareo tsy kialakalam-pihavanana. Makasitraka indrindra hoy ny tompoko. Manaraka izany tsy vitan'ny fanomezanareo teny mamy teny fampaherezana ho an'ny fianakaviana fo mbola tany am-bohitra ny razana. Tsy efa nanomezanareo voninahitra amin'ny fianakaviana tany amin'ny tranon'Andriamanitra fa mbola tonga koa ianareo ankehitriny nanaja velona ary nandevina amin'ny maty. Ary andro notondratantena ny tompoko zay soa ataonareo fianakaviana izao tao valiana raha maty ahy nefa raha tsy voavalin'ny fianakaviana izany amin'ny manofo amin'ny olombelon'ny olombelona ilay Andriamanitra manakare-pahasoavana ne amaly ny zava-bitanareo tamin'ny fianakaviana ka amenareo soa sy mananjara. Makasitraka sy makatelina indrindra ho ny tompoko. Manaraka izany koa ao nareo teraka an'ilay tompoko indrindra teraky ny trano foiloha men'Andriamanitra fitahinana nareo ka tsy voafenitra amin'izao fariboatra misy antsika izao. Ao reo ray aman-dreny zay toy ny varotra rano atsatso ny fanary tanàna tsy mifandao. Ao koa ny ray aman-dreny am-panahy zay nitondra ny teny fampihenona sy fampiherezana ho an'ny fianakaviana teto. Ao reo mpiara-mivavaka mpiray tanàna zanaka manjafy ny tompoko lahy ndray tapoho aminy ndray tapoho amin'ny vadiny zany rehetra rehetra zany tsisy avaka vahana toy ny ketra na soritsoritana toy ny volo
na koa asina tsipirenitony savony fa tondra misaotra ihany. Dia lomamambato ny tompoko, masina manjanaka. Rehefa zay ary ny ela tompoko lahy tompoko vavy. Rehefa tafapetraka teo matsara amin'ny toerana izay nametrahantsika azy amin'ny fiandrasana amin'ny fitsangana ny tena maty ny fomangatsika ny tompoko lahy. Sika rehetra zao, na mafy ary ny alahelo, mafy ny tsy te hisaraka amin'ny tompoko lahy, voafetra ihany zany. Atreto ny dito farany azontsika tanterahana amin'ny tompoko lahy. Tompoko lahy onona amin'izao toerana nametrahantsika azy zao, fa tsika izay mbola nomen'Andriamanitra aream-pahasoavana kosa, tsy maintsy hiverina any amin'ny toerana izay nisy antsika tsirairay avy, ka voatery tsy maintsy hisaraka etontsika. Alohan'ny tsarana nefa rehefa malala, dia misy ireo fomba nataony ireo ray aman-dreny-bentsika teo aloha, izay mbola dia miasa antsika taranaka mifandimby ankehitriny, dia ny alafaty zany, na solon-tsavony fiarah amin'ny sasany fianakaviana. Anatanteraka izany tsika ankehitriny dia rava amin'izao toerana izao. Safaty indrindra tompoko. Ny fianakaviana dia niteny hoe izay olona tokony handray an'izany alafaty zany mba manatona kely anazy safaty indrindra tompoko. Raha misy tonga ao niteraka ilay tompoko indrindra safaty indrindra tompoko. Teraka ilay masina valona. Teraka ilay Andran'andro. Zanakadina. Zaza maro lahy. Alala avy atrofatana. Teraka ilay ambonin'olona. Tana po malaza aminay. Ifisora naman tompoko lahy tompoko vavy tony faromanga lavabany tsy lany manina. Zanaka manjafy ny tompoko lahy, fianakaviana ray manontolo. Dia mbola maneho ny fisorana sy fankasitrahana ary fankatelemana ho antsika tsirairay avy. Raha sitrapon'ny fianakaviana dia lahatra amin'ny sisy-pasanao izy, horaisitsika tanana, omena teny mifampahirezana farany, nefa ho fianakaviana na teny hoe ohatra mitsangan-tanana ka dia miangavy ny fianakaviana zany mba nangana ny tanantsika hakavanantsika dia rava amin'izao toerana izao. Izao indrindra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy, rava isika.